Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny alahady faha dimin'ny volana janoary 2025 amin'ny ora maraina hatramin'ny alatsinainy faha enina ny volana janoary 2025 amin'ny ora maraina. Tsy misy filazana manokana mahakasika ny alon-drano. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, Hanoratan-drifindrahona vitsy ny andro, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivoka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adidim-panoza ny ranomasina Anosibe indraindray ny haavon'ny onja 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro. Andrahona amin'ny ankapobeny ny andro, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivoka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adidim-panozana Anosibe ny ranomasina haavon'ny onja 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Manoratra ny taolaniaro, andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho sivoka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora any atsimon'i Vangaindrano ny maraina. Adin'ny-mpanorana Andraben-dranomasina, haavon'ny onja 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Talan'ny hatrany amin'ny tanjona Vohimena, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana somary avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 18 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 ka hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora indraindray ny tolakandro. Amin'ny onjaben-dranomasina ny haavon'ny onja 1,5 ka hatramin'ny 2,3 metatra. Morontsiraka andrefana tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Andrahona misokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy avaratra na avaratra andrefana ny rivotra ka ho sivoka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adim-panonjana Anjoaben-dranomasina avy ny onja 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Hanorana tandrifin-drahona ny andro. Ho avy avaratra ny fitsokon'ny rivotra ka ho sivoka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adim-panonjana ranomasina avy ny onja 4,5 ka hatramin'ny 1 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Hisy tandrifin-drahona indrindra fa ny alina sy ny maraina. Ho avy atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 9 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra kosa ny tolakandro ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho toy ny ranomasina avy ny onja ho latsaky ny 4,5 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Boba omby. Hisy tandrifin-drahona vitsy ny alina sy ny maraina. Ho avy atsinanana ny fitsokon'ny rivotra ny maraina ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hiovaova kosa ny tolakandro ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho toy ny ranomasina ny haavon'ny onja dia ho latsaky ny 4,5 metatra.